Tontolon'ny fampianarana kosa nasipanavaozana amin'izao fotoana izao ny Education USA Center izay manofana ireo ankizy ahafehy ny teny anglisy maromarina kokoa dia anofana ireo ankizy mpianatra vao nahazo ny diplôma baccalauréat hianatra sy ahafehy ny teny anglisy mba ahafahan'izy ireo manohy ny fianarany ambony any ampitan-dranomasina andy. Araka izany ary dia tsy nionona teo amin'ny boky intsony teo anivon'izany fitoerana izany fa nahasolosaina entina hamanavao ny fahaizana ihany koa. Ireo mpianatra manana ny mari-pahaizana baccalauréat dia efa afaka manohy fampianarana ambony any amin'ireo université any États-Unis. Tsy maintsy mahafehy ny teny anglisy kosa nefa izy ireny. Mitaky fanomanana mialoha ny fanatanterahana ny fikasana hianatra any États-Unis izay indrindra no antopisi ny ivitoerana fitaridalana antsoina hoe Education USA Center izay manana ny biraony eto amin'ny English Teaching Program eto Antsahavola. Tena zavatra ataony izany sy andraketany dia ny manampy ny mpianatra malagasy sy sepoly eto Madagasikara rehetra amin'ny fanomanana ny fianarana mba tonga ambony any États-Unis. Mila fotoana zany fanaovana ny fametrahana ny atao-taratasy amin'ireo sekoly mba tonga ambony ihany mila fotoana lavabe eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 20 volana eo. Zay zany manampy amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy manampy ny ankizy mitady an'ilay sekoly manampy inona tokony atao inona fahaizana tokony hananany inona ny fanadinany tokony hatreny dia ovinona tokony hanomboka aiza izy manao an'ilay izy ohatriny ny vola alohan'ilay izy izay rehetrarehetra service rehetrarehetra mikasika ny fianarana amin'ny ambaratonga ambony any États-Unis zany dia sahan'ity ivitoeran'ity daholo. Nasipanavaozana moa ity ivitoerana ity ka ankoatra n'ireo boky torolalana samihafa dia nampiana solosaina ahafahan'ny tanora manatsara ny fitadiavana université amin'ny alalan'ny internet sy ny fidirana amin'ny tranonkalan'ireny université ireny ity ivitoerana ity. Misokatra isan'andro ny ivitoerana ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary isaky ny alarobia hariva dia misy ny Facebook chat atokana ho an'ireo mpianatra any amin'ny faritra. Makasika ireo fanomezana vatsim-pianarana avy amin'ny ambasadany Amerikanina dia tsy mihoatra ny 10 isan-taona eo ireo olona mahazo tombontsoa amin'izany amin'ny alalana ny fandaharan'asa indray izay natokana ho an'ireo olona efa miasa ary ny fandaharan'asa Fulbright natokana ho an'ny mpianatra manana mari-pahaizana master. Ny fisian'ity ivitoerana Education USA Center ity dia ao anatin'ny tanjon'ny ambasadany Amerikanina amin'ny fanabeazam-bony ny fianarana ny teny anglisy eto Madagasikara. Fantatra fa isokatra atsoatsy ny ivitoerana ara-kolotsaina moderna ny ambasady Amerikanina izay eny Tanjombato no isy azy.